Pejy ny kolontsaina sy ny fampiroboroboana ny asa tanana eto Madagasikara no etsika anakatona ny fotoanan'ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao. Anainga ho an'i Ouagadougou mandritra ny andian'ny 50 amin'ilay Salon International de l'Artisanat de Ouagadougou na CAO ny delegasiona Malagasy izay tarihan'ny ramatoa ministra ny kolontsaina ny fampiroboroboana ny asa tanana sy ny fiarovana ny vakoka. Mpanao asa tanana sy mpanakanto Malagasy manodidina ny 50 eo moa no andrafitra izany delegasiona Malagasy izany. Tombony maro no azo ny Malagasy izay nasaina ho vahiny manakaja mandritra ity CAO 8/18 ity. Andray anjara ny Salon International de l'Artisanat any Ouagadougou andian'ny 50 amin'ny 24 Oktobra ka hatramin'ny 24 Novambra isika fivenena Malagasy. Tsena lehibe ny asa tanana izy io eo amin'ny kontinanta afrikana ary hita ao avokoa ny mpanao asa tanana mazava ho azy fa indrindraindrindra ireo mpandraharaha eo amin'ny sehatry ny asa tanana maneran'izao tontolo izao. Any kontinanta amerikana ao tonga ao, kontinanta eropeana ao tonga ao, ny avy any Azia ao tonga ao sy ny avy any Aostralia ihany koa. Ao anatin'io salon iraisam-pirenena io dia betsaka ny tombontsoa ho an'ny Madagasikara indrindraindrindra isika zany no fivenena voasa manokana na atao hoe pays invité d'honneur. Ny fandraisantsika anjara zany dia misy fanamorana betsaka ary sy tanjona manoka stand manokana ho atokana ho antsika Malagasy ary misy andro ray manokana mihitsy koa ho antsika izay ahafahantsika mamelabelatra momba ny kolontsaina ary mpiseho manokana zany ny vokatry ny asa tanana Malagasy sy ny talenta ihany koa ny mpanatalenta Malagasy mpanao kanto eto amintsika. Anana ataontsika hoe sehatra maneran-tany mihitsy zany tsika amin'ny fotoana io mba hahafantarany eran'izao tontolo izao ny sosin'ny kanto eto Madagasikara indrindraindrindra moa tsy maintsy ho asongadina ny asa tanana Malagasy. Dia iny resaka fampiroboroboana ny asa tanana eto Madagasikara iny ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no nanakatona ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ity alina ity. Angasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko.